Ampifalinata numbolera banatsika manaraka ny tvmata.com malikeur elava de Madagascar. Telo ambin'ny folo roa amby fitopolo sy sivinjato sy arivo. Telo ambin'ny folo fito ambin'ny folo sy roa arivo. Feno dimy ambin'ny efapolo taona ny tsivahoaka izay nitakina ny fanomezan-kasina ny teny malagasy ka nodinan'ny mpianatra oniversite sy ny lise anao ny teny malagasy ho fitaovam-pampianarana fa tsy ny teny frantsay intsony. Ny alina ndraiky ambin'ny folo roa amby fitopolo sy sivinjato sy arivo mantsy no nandefasanareo mpitary tolona igadra amin'ireo fonja maro teto Madagasikara ka anisany nanamarika izany ny tany Nosy Lava. Dia aoriana natokana ho toerana manan-tantara ny lalana etsena Alakely ka nampitoana ny anarana hoe telo ambin'ny folo mey. Isaky ny misy fihetseham-bahoaka dia eo amin'ny toerana foana no hanatanterahana izany raha tsy hitanisa fa tsy ny tamin'ny taona roa sy roa arivo sivy sy roa arivo. Rehefa tsy misy hetsi-bahoaka dia maro ireo mpanao politika no tonga ny toerana no mametraka voninkazo fahatsiarovana io tolony io sy fanomezam-boninahitra ireo namony eny tamin'izany fotoana izany teto. Tamin'ity taona fito ambin'ny folo sy roa arivo ity dia mpanao politika maro no tonga nametraka fehezam-boninkazo teny amin'ny lapan'ny tanàna Alakely ka anisan'izany ny lalatiana Ravololomanana i metra Willie Zafintsatovy na Olala izay mpitarika tamin'izany telo ambin'ny folo mey roa amby fitopolo sy sivinjato sy arivo izany. Isolotenina Andriamatoa Alaina Marisona i pastora Edouard Tsarame avy eo amin'ny RMTF. Noho ny fitandronany filaminana ety an-toerana sy ny manodidina ary noho ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany dia nao mafisina ny fitandrona izany filaminana izany tety ka mpitandro ny filaminana mahery ny eninjato no nisahana izany ka dia voarara ny famorim-bahoaka ny fidinana an-dalambe ary tsy navela hitangorona ny olona tety Analakely. Somary nahavariana ihany moa izay fandraisana fanapaha-kevitra mikasika ny filaminana izay indrindra fa amin'izao fotoana izao izay tsapa fa hampototry ny fipoahana ara-tsosialy eto Madagasikara.